Ry vahoaka Malagasy, Andriamatoa Filoham-pirenena, Andriamatoa Praiminisitra, voalohany indrindra, miala tsiny fa hiteny indray ny tenako. Misaotra anao Andriamatoa Filoha ny fahatsapanao fa tsy tokony atao ny mi-kidnapper na mi-sequestrer vadin'olona, vady aman-janaka. Faharoa, Andriamatoa Minisitry ny Fiarovana, Misaotra anao koa ny teninao teo amin'ny rassemblement. Miangavy anao aho, aza miteniteny ny andiany nivoahako, fa mbola tsy niteny ny andiany nivoahanao aho. Fahatelo, Andriamatoa Filohan'ny Sénat, Jeneraly Ravalomanana, tsika mirahalahy dia mpianaka, mpinamana, mpirahalahy. Miangavy anao aho, tsy hiteniteny foana. Tsy haiko ianao ve nanasonia ny divorce anay mivady? Aza sombana amin'izany ny fihavanako aminao Andriamatoa Filohan'ny Sénat. Be dia be ny zavatra nataoko anao na ny vady aman-janakao. Miverina aminao Andriamatoa Filoha sy Andriamatoa Praiminisitra. Misaotra anao aho Andriamatoa Praiminisitra niteny hoe misokatra ny ankety. Atomboka ao amin'ny hopitaly miaramila. Voalohany, ny etombohan'ny faty hita devan'ny hopitaly miaramila. Izay nitarika disadisa teo amin'ireo pavillon izay tratrako mivarotra toaka. Averiko indray, misy jeneraly any Diego, jeneraly Jaotiana Fernand, izay misipa, misipa hoa, misakaiza aminà madame Nathalie, izay manofa ny pavillon numéro sept sy numéro neuf izy sy ny anadahiny. Ary madame Nathalie io no manimbazimba ny fikambanana vady miaramila miteny hoe tsisy rarahina an'izay va- fivami any ary tsisy rarahina an'izay projet présidentiel any ary zay miala eo na izahay eto na io DTA io. I Jeneraly Jaotiana amin'io fotoana io miantso avy any Diego, miantso ny officier coordinateur ny OMI hoe sokafy lisany io tsena io fa mamay be io. Ary mbola averiko tany amin'ny grand responsable ny réunion grand responsable dia efa nampitandrina ahy ny DG, DTA, tandrema fa manenjika anao partout izy i colonel Jaotiana Fernand sipan'i Nathalie. Manaraka izany, Andriamatoa Filoham-pirenena, Andriamatoa Praiminisitra, mbola averiko indray mandeha, tsy mitory, tsy mitondra fikomiana ny tenako fa mitady fiovana, mitady ny hampiakarana an'Andriamatoa Ravatomanga. I Andry na i Andry Bemaso informaticien ho eo amin'ny fitsarana. Betsaka ny zavatra resahana fa za tsy te hiresaka be dia be, tsy te handany fotoana anareo aho. Ampiakaro fitsarana Andriamatoa Filoha, Andriamatoa Ravatomanga. Misy inspecteur d'Etat ao, misy inspection d'Etat ao, ianao ny afaka manome baiko manetsika an'ireo. Ho entiko amin'ny resaka fahasalamana fotsiny, eo amin'ny conquête eo Antanimena, Raha ny renseignement zay azo, ary efa ni-recoupeko za manokana mihitsy, f'efa azon-dRavatomanga koa ny eo amin'ny conquete hananganana clinique. Tamin'ny déclaration-ko voalohany dia efa niteny taminareo aho, potehina ny hopitalim-panjakana rehetra, ny hopitaly miaramila voalohany, ny hopitaly Befelatanana, ny HJRA. Fa orienter-na mankany amin'ny hopitalim-dRavatomanga ny vahoaka sy ny mpiasam-panjakana indrindra indrindra hisintomana hitrohana ny volam-panjakana. Manaraka izany, ao amin'ny anareo minisiteran'ny fitantanam-bola, mba nisy ve recrutement mandoa trois cent millions, trois cent millions, be dia be ny olona mandefa fitarainana. Fahatelo, ny resaka be an'i Cospac, verina kely aminao Andriamatoa Président Sénat raha ny teninao. Afaka manontany ny procureur an'ny Pac nareo? Za zao nandefa fitarainanao aman-taonany, amam-bolana, amam-bolana maro. Efa fantatra zao resaka domanialité fosika zay an'ny rafozako zay miara tao Ambatolaona nandritry ny 24 taona nisy nanao namboatra dossier bidon. Za ndray ny asaina mandeha manao rangement. Ny rafozan-dahako zay raiko efa antitra, efa mangovitra de mitaraina tsy hitako zay atao anaka. Faharoa, Io orphelinat koa Andriamatoa Ravatomanga izay nandefasanareo gendarme bobaka be nandeha mi-traumatiser ny zaza tao. Mbola tsy lombolombo ny kolikoly avy eo amin'ny domaine, mbola tsy nahita aho Andriamatoa Filoha avy eny an-davarangan'ny voisin maka sary ny géomètre ary mbola misy an'izay dossier izay koa any amin'ny Bianco any. Aman-taonany, roa taona angamba. Tsisy resaka. Nefa raha ny retraité hatramin'ny directeur d'enquête tsy nisy suite le resaka, en même temps ao amin'ny section de recherche misy dossier avoaka mitory anah hoe zao zao natao an'izao natao an'izao. Avoay daholo le dossier eo ry capitaine tany. Jerena kely ny hopitaly miaramila. Izy ity anie fahatezerana, frustration, alahelo. Tonga ny mpiasam-panjakana Andriamatoa Praiminisitra, Andriamatoa Filoha, amin'ny alina. Olona tokony ho tohizan'ny sazy ampandoavina vola ny scanner. Eo anao Monsieur le DG, eo anao Monsieur le DT. Andriamatoa DT, Général Jao, niteny taminao raha tadidinao tao amin'ny birao. Za tsy andeha hitona an'io ministre zany araka ny eritreritro DG ary fantatro ny fitiavan'i DG fiarahamonina hoe ndao any ministre dia hitona. Za tsy nifona hoa. Ce sera lui ou moi. Miangavy anao Andriamatoa DT, avoahy daholo ny dossier ny fampiraharahana nataon'ny professeur Rakotofanezantsoa mikasika ny laboratoire, ianao no spécialiste, ny laboratoire anao mihitsy aty anivy tamin'ny Institut Pasteur. Manaraka izany, mba nisy ve Andriamatoa Filoha, Andriamatoa Praiminisitra, mbola dossier any amin'ny Bianco koa izany, scanner, dossier poste, resaka trave de barety sy siège barety, mbola ao izay dossier izay ao amin'ny Bianco ao, nataon'ny professeur Rakoto, hosoka. Mba nisy ve Andriamatoa Praiminisitra, Andriamatoa Filoha, ao ny docteur colonel Rakotoarimanana Jean Bertrand, miasa amin'ny scanner, niteny tamiko face à face hoe mi-forcer-ny colonel Finiavana sy général Rakoto hanao sonia contrat-na achat-na scanner izay atao traite. Izy ny hanazava azy misimisy kokoa aminareo. Ka miangavy aho Andriamatoa Filoha, atolory ny fitsarana Andriamatoa Ravatomanga sy izay complice-ny rehetra. Farany, mbola miteny aminao ihany aho Andriamatoa DPJ, Colonel Fahiny, namako ianao, mpirahalahy tsika, frère d'armes. Mba mijereva fitaratra amin'ny maha colonel anao. Mbola betsaka ny zavatra ho teneniko. Nanomboka tamin'ireny rotaka ireny, ny miaramila sy polisy nalefa teny amiko. Mba mieritrereta ianao mon colonel, tsika hoa mpirahalahy. Za tsy niteny mihitsy tao. Anontanio ny gendarme élément anao. Amin'ny 4 maraina no namoha an-jalahy niteny hoe za ve ity afaka mametraka plainte. Tsy nilatsaky ny telo inefatra nahita an'iny Andry Bemaso nivezivezy tao amin'ny DPJ. Ary mandainga ianao raha tsy niteny teo imasoko hoe hianina an-tsaina zany mikirakira an'ireo fitaovana ao rehefa avy eo. Ary za mbola tsy hanonona anarana, misy manamboninahitra lefitra miaramilanao ao mahafantatra anah tsara. Tsy tononiko ny anarany f'izy nasehoko miteny aminao, nanontaniako hoe maninona ato ity io bandy miandry Bemaso io? Dia namaly anah hoe zay mon colonel ny tena marina efa tsy te hiray asa amin'io fa ny lehibe mampiditra an'io ato. Fa misy farany ny zava-drehetra colonel fahiny, misy farany ny zava-drehetra. Hajao ny feon'Anjomara. Je le déclare pour la communauté internationale. Toutes les manœuvres concoctées par Ravatomanga et ses complices, y compris le ministre des Forces armées actuelles, y compris un gangster informaticien objet d'avis de recherche qui manipule tous les matériels de pointe du côté de Villa Pradon, emmené vers le Toby Ratsimandrava pour espionner tous les citoyens, tous les opérateurs économiques à Madagascar, y compris les opérateurs de vanille, la domanialité. Je vous déplore à inciter à notre président et à notre premier ministre d'ouvrir toutes des enquêtes concernant les activités faites par Monsieur Ravatomanga et ses consorts. Merci. Ho an'ny tanindrazana.